Kolo FM manolotra ho anao. Lapan'i Bezaly. Tantara nosoratan'i Axiel. Hovelomin'i Rakoto, Faly sy Nez. Miaraka amin'i Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Ando Ramanantsoa. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Antso fahenina. Ataony faniriana ary ny antsy natsofony eo aminaty tanan'akanjony iny e. Raha i Bezaly aloha no kasainy ho tsatohana amin'iny dia ala maina io izy. Tsy hahafaty an'i Bezaly mihitsy mantsy raha izay tsindron'antsy noho ny hery mitoetra ao aminy. Hehehehe! Tsara tarehy kosa ianao izany ramatoa kely Faniry a! Hitako josony tsy manaiky ny hanaovana sorona anao kosako. Sady toa tsy mba matahotra ny ho faty akory izato ianao fa vonona dia vonona ery e! Enao ange no tena saro-tahotra fa tsy za e! An? Saro-tahotra ahoana moa ka an? Ny fahaterana fotsiny dia fahatahoranao. Any ka mila misotro ran'olona ianao mba hahatanora lalandavanao, indrindra moa ka ran-jazakely. Indray ny tsy nampoiziko. Marina aloha ny voalazanao e! Ary tsy afeniko fa tena tiako ny hisotro ny ranao amin'ny maha virjiny anao mba hahatanora bebe kokoa hatrany e! Malahelo anefa aho milaza aminao fa tsy manam-pahefana amiko akory ianao. Ary aza manantena ny handoatra ny foko sy hanandratra azy ho an'ny Losifera mpanjakanareo. Iza moa ianao ry kialakely ity no sahy manimbazimba sy ny mpanjakanay ohatran'izany ka? An? Iza? Tsy hitanao angaha ireto zava-masina manoloana anao ireto ka? An? Tsy hitanao ireto? Tompon'Iry e! Mandrehitra ny hatezeran'i Bezaly nge izy izany e! Mangina aloha ialahy fa tsisy reko tsara izay teneniny teo e! Tsy za no Faniry, ary vonona hanolotra ny aiko mba handrava an'ity lapa ity ry Bezaly a! Dia izay anao bitika kely io ve? Ela izany ry retsy fa afa-toa izy dia ampandrio amin'ny latabatra anaovako azy e! Haingana aloha zalahy! Tandremo a! Aza misy mikasika anareo fa antsy ity atanako ity. Le antsin-databatra marina. Hein! Dia hanao inona amin'iny antsombana fenonao iny anefa ianao ka? Hanao inona? Efa eo am-pelatanako ange ny ainao e! Eo am-pelatanako! Tsia an! Efa voalazako teo fa tsy manam-pahefana amiko ianao. Efa an'le malalako aho ary azy manontolo, izy irery no manam-pahefana amiko. Le olon-tian'i Fanilo ary ve izany resahany izany e? Tian'i Fanilo ahoana ry kea a? Fa angaha efa misy miaraka amin'i Faniry? Hein! Iza moa izany malalanao izany ka? Ary manam-pahefana noho izaho angaha izany? Moa misy lehibe noho Losifera mpanjakanay sy izaho zanany aminao? Hein! Lehibe lavitra noho nareo tokoa izy sady efa nandresy anareo e! Tsy iza izany fa i Kristy, ilay nanolorako ny tenako, ary foko ho Azy hatramin'ny aiko fa tsy ho anao velively. Ka ny ra alatsako sy afafiko no iantsoako Azy handrava an'ity lapa ity. Amin'ny anaran'i Kristy velona dia rava izao dia izao ity lapa ity. Oay marina, tena vitan'i Kalakely ity ny nanindrona ny tenany tamin'ny antsy. Sady toa afafiny amin'ny zava-masina sy eran'ny trano ny rà mivoaka amin'ny vatany. Oa! Tena natsatoko fanery teo amin'ny tratrany le antsy teny an-tanany ry Basile. Ino ary retsy a? Andray! Tena aleo Faniry ve namono ny tenany? Tsy namono tena izy ry Prisca fa nanao sorona ny tenany ho an'i Kristy fa tsy ho an'i Losifera. Ny rà nalatsany no niantsoany ny anaran'ny Tompo Mahery mba handrava ny tempoly. Inona ity mahazo an'i Bezalé? Mihovitrovitra sady miantitra be tampoka. Loza fa vao tafady ny lapantsika e! Vao tafady ny lapa fa nisy niantso anarana tsy tian'i Losifera e! Loza, loza fa lozan'i Losifera tsika ary hirodana ny lapa e! Ah, maty aho e! Maty aho fa miala amiko ny herin'ny mpanjaka e! Inona re ke? Toa lasa antitra be vetivety teo Bezalé ary mitolefika sy manary aina ange izy izany e! Niala taminy lesy ny herin'i Losifera ry Basile ary jereo fa mihovitrovitra be koa nge ny lapa e! Oay! Manomboka mitritra ny rindrina ary mitady hirodana ny lapa Papa a! Andao hivoaka haingana isika fa hirodana tokoa ity lapa ity izany ry Joso a! Mbola haka ny vanille aho fa tonga dia mandehana nareo mianaka e! Tena loza ity marina! Aiza no alehantsika? Oay! Mirodana ny valin-drihana nefa ny olona mbola tsy tafavoaka akory. Oay! Mianjera aty amintsika anie ny valin-drihana ry Prisca! Loza fa nirodana ny lapa. Solofa vao voabatako haingana ihany ny vatan'i Faniry ary nentiko niaraka nitsambikina tamiko tao am-baravarankely. Dia mba tafalatsaka ato anaty piscine izay. Nefa aiza ary ny vatan'i Faniry no toa tsy hitako e. Sasatra mitady azy ato anaty rano fa tsy hitako mihitsy. Aiza ianao ry Faniry a? Inoako fa efa maty ianao nefa te hahita ny vatanao farany aho. Aleo hiala ato anaty piscine ato fa reraka milomano fotsiny ka. Ity ary Joso a. Ampiako hiakatra avy any anaty piscine ao ve ianao? Oay. To, to, Faniry. Za ihany e. Ampiako hiala avy ao anaty rano ao ve hoa ianao? Anka, oka ihany fa afaka miala ato ka. Zay ingahy dia afaka e. Fa, fa angaha tsy maty ianao ry Faniry a? Sady to, oay. Toa lasa fotsy mangatsakatsaka be ny akanjonao, dia ny tavanao koa mamirapiratra be. Tsy hitanao ange ny antso natsatoko teo an-tratrako e! Ny vatako no maty fa tsy ny fanahiko. Oadray marina! Hay ve ka matotoa ity miresaka amiko ity e! Manangatra sahady ve ianao ry Faniry a? Toa tsy hitako akory ny tongotrao fa mihevaheva ny vatanao. Loza ity marina e! Loza e! Tsy angatra na matotoa entin'ny devoly hampitahotra anao aho e! Aza matahotra fa ny fanahiko no miresaka aminao. Miangavy ny Tompo aho mba ho afaka hanao veloma farany anatin'ny kely. Veloma farany hoe? Andray! Dia tsy ahitanao intsony aho izany e! Faniry a! Alaivo ary hanaraka anao e! Tena tia anao nge aho ary tsy te hiaina ety an-tany ety intsony. Eny e! Tsapako fa tena tia ahy ianao. Tsy mba maika ny hanavo-tena mantsy ianao raha vao nirotana ny lapan'i Bezalia. Mbola nibata hiara-mitsambikina aminao teo am-baravarankely ao amin'io piscine io. Marina mihitsy izany. Tiako loatra anao ka tsy foko zerain'ny trano hatramin'ny vatanao e. Malahelo anefa ary fa nefa maty sahady ianao a. Ary tsy araka koa tsika na any ankoatra aza satria ny afobe miandry ahy rehefa handao an'ity tany ity aho. Tsia ry Joso a! Fantaro an! Na mena toy ny jaky aza ny fahotanao dia ho fotsy toy ny oram-panala raha mibebaka marina ianao. Ny vaovao tsara ho anao izao an! Hoe ahoana? Mifalia fa mbola omen'ny Tompo tompon'andro ianao hanoneranao izay tsy nety rehetra nataonao. An? Marina ve ry Faniry? Ianao irery anie no hany sisa velona tamin'ireo olona tao an-dapan'i Bezalia e! Indrisy fa maty ao Dadafara Basile. Maty ao koa Prisca sy Carlo. Kanefa ange mba anniversaire an'i Prisca androany e! Loza tsy nisy ohatran'ity marina. Eny ry Joso a! Na ny reniny nitsabo tena ny ainy aza dia maty vao ora iray izay. Tara mantsy ny fanoloana ny fony. Aa! Maty koa ve ny vadin'i Basile? Fa ahoana no nahalalanao an'izany rehetra izany ry Faniry a? Tsy misy miafina aminay fanahy ange e! Tena mampalahelo fa Maty izany ry Basile mianakavy e! Tsy izy telo mianaka fotsiny no mampalahelo ka! Izay rehetra adalan-karena sy voninahitra ary nanompo an'i Losifera tao an-dapan'i Bezalia. Ianao kosa mbola nomen'ny Tompo tombon'andro hikatsahana ny paradisa raha tianao. Mbola mety hahazo ny paradisa tokoa ve aho? Ie! Be fitiavana Andriamanitra ary tsy misy fetra ny indrafony ry Josoa. Miandry anao any amin'ny paradisa aho. Eny ry Faniry a. Ny androko sisa rehetra hanompoako an'Andriamanitra fa tsy Losifera intsony. Tsara izany fa mahereza e. Ary tiako raha Josoa na Josoe amin'izay no ataonao anaranao fa tsy Joso intsony. Izay fa miantso ahy ny Tompo malalako ka voatery handao anao aho. Oay! Toa nanjavona izy teo. Fa nankaiza e? Tompo malalako ozy. Izao vao mazava amiko fa efa nanokan-tena ho an'ny Tompo izaho Faniry ary nafoiny ahy mba harava ny lapan'i Bezalia. Kolo FM nanolotra ho anao Lapan'i Bezalia, tantara nosoratan'i Axiel. Novelomin'i Rakoto, Faly, Sinèse. Niaraka tamin'i. Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Ando Ramanantsoa. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nahantontosa Djihad. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radioactive.